Any amin'ny faritra Matsiatra ambony indray amin'izao no mamely ny vaky fasana sy ny fangalarana taolapaty. Ny faran'ny Randrasa teo dia nisy indray ny taolapaty tratran'ny Gendarmerie-pirenena. Ny vaovao momba izay indrindra no entina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Taolapaty roa ambin'ny folo gony, taolandava ny ankamaroany izay milanja 300 kilao eo no saron'ny Zandary tany Sabotsy Ranohira, commune Masonjony, district Lalangina, faritra Matsiatra ambony ny Sabotsy lasa teo. Olona valo no voaroa sy voasambotra tamin'izany ka vehivavy ny roa. Taorian'ny famotorana azy ireo dia atolotra amin'ny fampanohavana amin'ny Fianarantsoa izy valo mianadahy ireto. Betsaka ny trangana vaky fasana voaray mitandro filaminana tato ato, indrindra tany amin'ny tanàna Mahaditra, Ambalakely ary Sambavy izay samy ao amin'ny faritra Matsiatra ambony raha ny fanazavana voaray ka nahatonga ny Gendarmerie-pirenena hanatanteraka fanadihadiana nahazoana izao vokatra izao. Marihana fa tanàna mifanalavitra avokoa ireo tanàna ireo. Tsy niala le faty, fa niala araka ny fandrenesana azy, fa izany tsy nagnaty sady mpanjavatra henay izany dia zao zavatra nisy. Fa io zany fa tamin'ny lasanay zany nahitana io famelena fa nisy fandivegnana zany tao. Dia mandrenay zany nisy mata tao tanàna. Dia alevina zany lasanay nirindroany. Eo zany vao hitana hoe vaky ny fasana. Dia toerana koa lavitra dia tsy fantatrao izao toerana koa tsisy mpandalotana. Eto zany dia te hanentana antsika vahoaka mba hijery matetika ny fasana satria araka ny fahitantsika ny vaovao betsaka ny taolana tena misy ny halitra taolapaty dia mba jerijerena matetika reny fasana reny satria arakaraka ny fahailana ny fahavakian'ny fasana manarotsatra ny fitadiavana sy ny fanaovana ny ankety. Dia miangavy koa mba mangataka ireo fiara-miasa mitsara sitrapo mahafamanam-baovao mba hifanome vaovao mba hiarahana mitady ireo olon-dratsy. Niezaka mitady ny loharanom-baovao sy nanao fanadihadiana momba izany teo anivon'ny vondro tompoparotry ny Gendarmerie-pirenena na ny kompania territoriale Fianarantsoa. Manentantratra ny eo anivon'ny Gendarmerie-pirenena amin'ny fanomezam-baovao aingana raha misy vaovao mampiahiahy, hiantso ny laharana maitso 119.